Anarako Andriamanandrara Stephano Debalana, 18 ans za, mipetraka Tanambao Ambalavato, mianatra à Tana, discipline anakahy rouleur agressif. Anarako Rabearisaina Andrea Steven, zaho 22 ans, discipline roller, zaho mipetraka Mangarivotra. Anarako Andrianirina Johnson, mipetraka Majunga, quartier Majunga be secteur cinq, 21 taona zah, discipline manao roller agressif. Nanaovako rouleur zay six ans, tao anatin'ny za za fitness quatre ans agressif, 2 ans 2 ans latsaka eo za. Fa enina taona zay nisaomako roller, fitness, fa mieritreritra hoe hiova agressif. Roa volana zay nanaovako roller agressif de fitness dahôly ambiny. Tena nisy olana teo am'ray aman-dreniko surtout tamin'ny tam'mamako ndraiky papako, de tam'famille ma nisy hoe anao maratra sy ny raha, de le raha moa zany tsy atao mahakivy fa anao mila motivation anao zany anao mila hoe anao tsy mila kivy, de zay zany nampatonga anakahy hoe tsy maintsy noreseko lahatra foana reo tanatin'izay. Le olana teo am'ray aman-dreny zao tsisy mihitsy, za zay sport nataoko haram'zay tsary nisy olana teo am'ray aman-dreny. Ah izy aloha nisy olana teo am'ray aman-dreny foana tam'voalohany satria le izy sport mihetraketraka de somary tsy de neken'ny ray aman-dreny loatra f'efa taty aoriana ry zareo nanaiky foana. Nampatonga anakay nanohy tam'zay za tam'bord teo nahita ameko big up manokana général, tam'zay izy ma niteny hoe anao zany anao mila mianatra, de idole anakay Julien Ba sy Nils Johnson, de zay nampatonga anakay hoe satria reo no hitako kokoa mitovitovy nangala raha atao hoe copie zany copie coller fangalana tahaka fomba firaidy ndraiky motivation tsy mitovy nen'olo kila le olo mahay anazy. Motivation moa zany mba te mba te hitovy amindreo zareo pro ohatran'ny any andafy zany, de idôleko moa zany Roman Abraty. Le fitiavana an'le raid fotsiny zany le nampazoto anakahy nanohy any sport sy nijanonako ao hatram'zao, de ny idôleko, idôleko Francky Morales sy Romana Brady. Ouh! Fitiavako fitiavako rouleur zany, fitiavako rouleur, io zany le hoe sport extrême donc hoe raha vady donc fa nandilatra, fa nandilatra donc fa hoe antena zany mbô tsy nanambady de fitiavana anazy fa diso trop loatra. Le fitiavana anazy aloha no tena oh diso tafahoatra e, tena hoe raha ohatra mivady zay tsy efa fa nangalaina vady e, io tena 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 zay tena tiana zany le izy e, tena marina. Hatreto aloha mbola tsy hay hatraiza limitiny satria mbola tsisy limitiny. Entre relation famille ndraiky le sport ndraiky fianarana, io moa zany famille zany raha hoe s- nahita publication anaty facebook, izy zay vao re tena hoe faly ndraiky hoe ravoravo, misy anatin'ny famille any zany mahay sport extrême hoe io zany tenenindreo hoe tandremo fotsiny sao de maty. Raha am'fianarana raha am'fianarana moa io tsy de misy olana fa isaka weekend, isaka samedi samedi hariva de dimanche après-midi mandeha miraidy. Tam'fianakaviana aloha ny tsisy problème, fa le hoe le am'fianarana moa zany de hoe hoe ray aman-dreny zany fa tsy hiteny fotsiny hoe fianarana tsy azo atao ambanin-javatra zany, fa zay zany izy tsy de nisy problème. Ny relation teo am'le sport sy nle famille sy ny fianarana aloha tsy de nisy olana raha ohatra. Le izy zany le sport zany atao foana zany fa ny fianarana sy famille koa tsy azo adino de tsy de nisy olana loatra. Dingana efa nataoko zany, efa tamin'ny sport extrême, efa nanao champion du Mada, za nanao champion de Mada tam'zay nisan'ny tao Antananarivo, tam'zay cinquième cinquième rang ta Madagasikara, Majunga tam'zay zany solontenan'i Majunga tam'zay. Ny objectif mbola tsy tratrako zany be dia be figure tokony mbola atao nefa mbola tsy hay fa mila risque zany e, izy koa ma tsy vita tsy vita moramora hoe vava hoe io vita karaha zao, le olona hoe ay vitanao de zay. Dingana efa vitako zao mbola compétition régionale zao vitako am'zao, ABCM all street 2019 zao nataoko zay tam'zay deuxième place, fa zao zany tanjona mba tiana tratrarina am'zao aloha ny mba hanao compétition national koa zany, hoe mba te hahazo voalohany am'zany compétition national zany. Ny dingana efa natao aloha hatreto de mbôla compétition régional nazahoako troisième place de ny dingana mbôla tiako ho tratrarina zany any amin'ny compétition national sy de enga anie raha sitrakan'Andriamanitra mba tonga any amin'ny sehatra international kokoa, ya. Ho hafatra ho an'ny mpijery zany, sport extrême tsara, izy tsy hoe tsy hoe ratsy hoe mampafaty io arakaraka anao, tam'zay mbola tam'zay mbola nianatra hoe tsy hoe sport io mandratra io tsy maintsy mandratra fa arakaraka anao, raha koa tianao tsy maintsy ataonao de zay ma hafatra anakay raha ohatra misy mangataka hoe anara anaty facebook Stephano Rader, any zaho anaty facebook any afaka mi-contact anakay anareo, mampianatra, disponible foana, hatreto loha mbola Majunga fa après any mois de février any miakatra Tana, any zao anatin'ny catégorie pro misy anakay, ya. Hafatra ho an'ny mpijery sy zay mpankafy sport extrême moa zany, hoe mba mba miantso moa zay zany hoe hoe zay misy te hanao ohatra any tongava afaka ampianarinay, zay tsy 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 mifidy olona na fa olobe anao na mbola zaza tsy maninona tongava afaka zay eo am'bord eo zany ahitana anay zany, de de le hoe eo am'zay zany le hoe misy aloha miteny hoe manapaka sy ny tariny, io tsy de hoe manapaka zany loatra zany fa io koa zany ao ny misy fomba fiteny hoe raha tsy voa koa tsy mahay, de asakasakanao foana zany io. Ny hafatra azoko omena ny mpijery angamba de hoe le sport extrême zany mitovy ohatran'ny sport rehetra e, sport tsisy sport tsy tsy mandratra tsy manapaka zany fa fa izy fotsiny zany mila an'izay hoe amy zavatra rehetra atao zany amle sport zany mila mila hoe risque de mila manana an'zay fitiavana zay raha vao anao zany manana le fitiavana an'le sport de de mande daholo ny zavatra rehetra de hafatra mba tiako ampita fotsiny zany hoe le sport ohatran'ny sport rehetra zany de tsy maintsy mandratra de tsy tokony zany anao hihaino le vavan'olona any ambadika any fa raha vao mihaino vavan'olona zany anao de de tsisy zavatra ho vitanao fa le fitiavana ao am-ponao fotsiny zany no apetrakanao de milamina io de mande. Ny événement atao amy Paka champion national, io zany misy zareo boaka zareo boaka Tana, Diego, Nosy Be, Tamatavy, Toliara, angatahantsika amy Zanahary zany mba hoe vita soamantsara ny hoe tonga soamantsara le andro tsisy marary tsisy raha, zay zany ny hafatra tongava amy bôro amy paka io misy toerana mbola tsy hay fa big up. Misy événement zany ho atao eto amintsika eto Mahajanga amin'ny lundi amy lundi de Pâques, compétition national de zay zany zao zay zany zao nanentanana antsika rehetra mpijery hoe mba mitongava mijery sy manotrona an'le zanakantsika eto Majunga mitondra ny voninahitrantsika eo amy sehatra national. De manantena ny fahatongavantsika sy fanohanantsika mpijery any an-tokantrano rehetra zany zahay mpanao sport extrême eto Majunga.